Dia mety ve hozy izy ianao no hoe ny fampitahana ny olona toy ny biby? Satria ny candidat noteneninao teo anie mampitaha ny olona ohatran'ny biby e! Satria ity loko ity, lazain-dry zareo hoe foza. Foza zany izay miaraka amin'i Andry Rajoelina, foza. Manavakavaka anie izany e! Tena mana ary tena mety ho loza satria izao, aleo hazava tsara hoe maninona moa ry zareo miteny hoe foza? Dia za aloha tsy mety mihitsy izany hoe ampitahanao amin'ny biby izany ny olona. Loza aman-tany izany. Hoe foza. Ny foza izany anie, tsika mahafantatra tsara ny foza e. Ny foza, lazain'ny zareo foza io, foza rehefa alainao dia maintimainty, rehefa mbola tsy andrahoina. Fa rehefa andrahoinao izy dia lasa ohatran'ity, na ny crabe izany. Ka ianao izay mijery ahy io izany, lazain'ilay candidat hoe foza. Dia ianao ve dia hanaiky atao foza?